Ya, ray minitra kely fotsiny aho mba hiresaka, tsy nisy fotoana aho mba nandinidinika an'le famahana olana ao Madagasikara io aho de nijery aho zany hoe aiza daholo re any ny données disponibles mba ahafahanao manao modélisation zany hoe ohatra hoe aiza ny isan'ny olona tena mba firy tokoa moa tsika ty? Sady hoe 30, 30 millions eo hono tsika eo tsisy, honohono foana zany. Aiza ny taux an'ny tsy fanjarian-tsakafo, aiza ny taux an'ny accès aux soins, aiza ny, tsisy données mihitsy zany ahafahanao manao modélisation an'le situation nefany ianao raha hanao famahana olana lavitr'ezaka zany, zany hoe efa tsy le hamehana kely le noteneniko teo aloha intsony no vahanao fa le efa any aoriana, efa le raha salan'ezaka sy le anina, reny tompoko de mila données factuelles zany hoe tena hoe aty am'faritra aty Amoron'i Mania de zao ny zava-misy aty, 20% any. Ka zavatra azo atao koa manomboka zao de tokony ho renforcer-na kely zany ny ao amin'ny INSTAT ny, tsy haiko raha mbola misy le INSTAT, fa tam'zay taloha tany tany Madagasikara ohatran'ny misy le INSTAT zay hoe manao ny statistika rehetrarehetra. Renforceo le statistika mba ahafahan'ny olona mijery zany, mba ahafahanay maka données, satria za zao mijery données amin'ny internet, données amin'ny Banque mondiale ihany ny ahafahanao manao modélisation kely hoe raha zao zany le izy de ahoana, de ty zany de manao kajy ianao, manao calcul ianao, de hitanao hoe ah hoy fa tsy ampy le izy ary tsy fantatrao koa hoe biaisé ve le données sa tena mety sa ahoana. Ka tohany haingankaingana le statistika ny ao amin'ny statistika mba ahafahana manana ny information rehetrarehetra zany ahafahanao manao modèle an'le izy, satria ny zavatra scientifique io tompoko azo calculena ny zavatra sasany, ny données ara-piarahamonina, mba ahafahanao manao an'le vinavina lavitr'ezaka. De ny vinavina lavitr'ezaka, rehefa mba manana données de départ ianao a, de atsaraina le données, affinena tsikelikely sy atao mise à jour zany le izy, de miova koa modèle anao manaraka zay. Ohatra le hoe manao météo ianao, données efa nisy teo ny ampiasainao a, de rehefa avy eo a appliquenao le izy am'le changement misy ao amin'ny climat sy ny anina. Ka mijery tsy nahita, de mba fotoanany koa zany zao raha te hanova, de ny données ao amin'ny statistika aloha mila atao betsaka, satria io ihany no ahafahanao manao étude. Tsisy sinon tsisy ahafahanao manao étude mihitsy rehefa tsy manana données ianao, de diso foana ny fanovana tadiavinao. Ny ao anatin'ny saintsika mety hoe ah ovaina ohatr'izao le izy, fa ny données any an-toerana, ny zava-misy any an-toerana tsy voatery hanaraka an'izay ao anatin'ny eritreritra zay. Ka zay mahatonga an'le hoe tsy maintsy manisy données aloha, de dikan'zany a ny statistika tokony apetraka foana aloha voalohany indrindra ahafahan'ny olona manao données, de rehefa avy eo samy manana modèle, de comparena le izy hoe raha ny fomba fanaovanareo an'le vinavina tsy mety fa ohatran'ity, de ampitahaina le izy, de jerena hoe ny anisany tokony atao. Ka de misaotra antsika rehetra fa de sao de fotsy roa reto ndray.